Cité des assureurs, nantsu ni pisma roe, cité itos, no afatarna ni fukutani akan sambatra. Dimiektara cité lombeful ara ni velaran, ari ao anatin'ny commune Andranana ohatra no misy azy. Aitana Tsena, CSB2, toeram-pidiovam-pokon'olona ary sekoly eo amin'ny fokontany. Manana EPP, DCEG, de lycée, ity amin'ny akany sambatra, sekolim-panjakana avokoa izy. Manana école privée ihany koa izahay ety anankiroa, Apidaizy sy ny école des Séraphins. Misy toera fialamboly isan-karazany ihany koa ety amin'ny fokontany akany sambatra. Manana terrain izahay ety izay tena fanaovan'ny sekoly fanatanjahantena EPS dia manana ihany koa terrain de volley sy basketball.